faly miarabantsika ilay tombovavy sy tombokolapa naraka ny fandarana solanga eto amin'ny pejy vaovao 24/7 miaraba ny vahintsika andre matota iny Razafinjoelina. Faly miarabany Joary dia faly miarabany ekipa solanga ary indrindra faly miarabanareo mpanaraka maneran-tany izay efa fantatra fa maro be miaraba koa an'ireto teknisianina mahavitribitrika sy mahavita azy reto. Ia, tahina Razafinjoelina ao anatin'ny fampilezakevitra mihitsy zao tsika tsy vizana sa mbola matanjaka tsara. Raha ny taona aloha mbola matanjaka tsara ka mbola tsy vizana fa tsy maintsy mandroso ihany koa amin'ny asa izay efa natomboka satria ny antsika dia asa tsisy rendrarendra. Hitanareo tamin'ireny fanokafany ireny fa tsy nahakytsika na ataoko hoe estrady sy ny namany ary fa tena mitodika tamin'ny manontolo any amin'ny asa ny antsika asa. Efa toetsainao ve zay sa lesona ny raisinao tamin'ny resaka asa fanaovana politika hoe ohatrany be resaka fotsiny mpanao politika? Tena za aloha dia ny asa ary izay na hitan'izay no zavatra hitanareo tsy mbola nandray andraikitra tamina toerana izany nitady toerana ny tena nisy tokoa ny tolotra satria tsy nisy fa tsy mbola nitady an'izany mihitsy ny tenako satria ny asa ary nampianatra ary isaorin'Andriamanitra fa io fanabeazana io tena mahatafita satria anisan'ny velatra maneran-tany amin'ny fanabeazana ny tenako ao anatin'ny asako izany. Ia, tsy mitady ianao nefa nanomboka tamin'ny herintaona anao dia efa nitady toerana filoham-pirenena zao nitady toerana be ny tanàna. Mazava ho azy fa nisy tsy fitovikevitra teo amina Isamy Everina hoe mpanohatra dia te hitondra vaovao, te hitondra fiovana amin'ilay izy satria izay moa ilay fandarinao ataoko rehefa avy eo fa raha tianao azoko hazavaina ihany hoe manahirana be fa mijery mpanohatra tsika nefa avy eo jery an'ilay filohan'ny fifidiananao amin'ny Assemblée nationale tsika dia mifanoroka sy ny famiyana nefa ilay olona aty ambany mifankahala be dia eo zany no hita hoe ohatran'ny misy zavatra tsy mazava ary zany hoe raha ny tianitaina zany Razafinjoelina dia hoe tena ny tokony fanao totondro mihitsy tao amin'ny tsy totondro mihitsy fa tena manolotra birao hafa mihitsy na ho resy ary manolotra birao hafa io zao vinavinany volam-panjakana 2025 dia miteny anao dia ohatrany tsy misy mpanohatra mihitsy any mba manao sosikevitra hoe io vary hybride tianao atsofoka vansina izay andanona centaine de milliards ariary manimba tany ane io mahamotika tany ane io fa dia nefa ilay teknisiana malagasy tsy mba ny consultena tsy nanontaniana be dia be ny olona mahalala an'izany ary misy aretina izy io satria misy génétiquement modifié moa zany ny ilazana azy. Raza aloha ny sinoa zao manao an'ilay izy mihinana angady hoe marary tolo tena izay mahatonga amin'ny teny hoe tsara jerevana tsara ny toetany eto Madagasikara tsy misy mahalala Madagasikara no malagasy io efa olantsika amin'ny tale général ny Jirama io efa hita fa tsy mahalala an'ilay izy tsy mahavany olona io foana mahamahay atsika fa maninona tsy mba mijery zany tsy miteny hoe lavina tanteraka ary eo ny andrasaka amin'ilay mpanohatra izy sosikevitra avy amin'ny mpanohatra mba miteny an'izany hoe sao dia tokony hisy ankety aloha ty mba tokony hisy zavatra ataonay aloha ty zay ny mahatonga zay mena immunité ny député fa tsy mandeha fotsiny dia manaiky dia alefa ary dia io zao ny autoroute 4 milliards 600 milliards ny lanina ao anatin'ny ray taona tena lahara-pahamihana ve zany reo olona lalana apotika daholo momba ny fond routier dossier ngeza be lazaina fa lany le vola aiza le député neveritsika fa mpanohitra tompoko mba hijoro to tsy hita ho zay ny mahatonga anay naka an'le lalana tamin'ny 3 tokoa satria tena mahandry tsika ary le olona everitsika fa mpanohitra tena mialatsiny fa miady 4 sy miady tena zay le izy iverenantsika zay rehefa ho anao manokana ianao olona manana maizy azy zany misehatry ny fampianarana fandrarana kapena fa inona zany tsy hijanonanao amin'izay sehatra zay fa hiazakazahanao manao politika tsy manimba ny asa fandraranao ve le izy mitahoatry ny olona marina mahatonga ny langa andresy zay zavatra zay tena olana be eto amintsika raha mijery ny tany olona mifiditsika dia mahita an'izany tena hoe 300 isanjato raika amin'ny 300 isanjato ny tonga mifidy satria ny olona tena lasa matahotra nefa any aminy le fahamarinana matahotra ny ijoro matahotra ny horesy dia io tsy mitsahatra mitotongana io fiainam-pirenetsika mitotongana tena mialatsiny aminao mbola tsisy an'izany hoe ariary sy euro 5,000 zany hoe samy nandalo covid daholo le firenena zao tontolo zao fa maninona ny antsika rery no mitotongana be misy fitantanana tsy mahomby ao
ary zany zavatra any tsy azo jerena fotsiny raha fiainako manokana araka ny teninao a tena misaotra an'Andriamanitra tsy miambo sanatria fa tena hoe ao sa mety ary atsoroko aminao aloha fa hatramin'ny nanaovako politika hatramin'izay zay efa mety fantatra any angamba tany ambadika ana kandida zay nitoanako sy nampiko a dia efa nandray anjara ara-bola sy ara-materiel rehetrarehetra tamin'izany fa tsy tianao le atoko nitoananao dia zay nahatonga anao nanangana tsy tiako atoko vaovao io tamin'ny 14 no nitsangana fa tsy vaovao ny antokotanindrazana efa tamin'ny 14 fa nanaraka ny lamina tamin'ilay antoko nampiana dia nipetraka sy ohatr'izay foana fa zao moa satellitany tao foana ianao zany nitahatra amin'izay tonga ny fotoana tsy maintsy izay le teneniko anao hoe tsy tsapa le potika le firenena potika tsika ary na tiana na tsy tiana dia amiko a misy andraikitra tsy voaray tsara eo anivo fanoherana iza zany tena adversaire ny Tahina Razafinjoelina amin'izao tsy manana adversaire fitondrany candidat mpitondra sa candidat mpanohitra mitovy aminao izao a tsy manana adversaire ny adversaireko aloha dia ny Alabato zay aloha zava-dehibe ary raha miteny hoe mpitondra sy mpitondra tsisy nahalalana izany nefa nisy an'ireny scandale be vice président Seny ve no miresaka hoe doublon nijoro zany nisy zany dia mazava hoasa tokony hiady amin'ny Alabato sika rehetra niazo lahy hiadivana amin'ny Alabato a dia ny fahatongavana mifidy raha tena te hiady amin'ny Alabato sika dia andao hifidy satria maninona le olona tsy tonga mifidy a ny fantatry le mpikarakara fifidianana eny atoerana ry anindreo tsy tonga mifidy mihitsy ry anindreo tsy tonga mifidy mihitsy dia inona ny ataony alefany amin'izay le mercenaire mpifidy le mitedy bureau de vote misy an'izany io e mercenaire reny dia efa tonga dia atsinareo dia atsin-dray dia atsy dia fantany eto amin'ity toeranyity reto olona reto tsy tonga mifidy mihitsy dia eo ny anao ataon'le lavatondro ny tsy fifidianantsika zany dia ao anatin'le complicité an'le alatra ihany le alatra ary zay alatra izay nefa no miteraka fahantrana satria rehefa azo tamin'ny ratsy le fahefana dia tsy afaka mivadika ho tsara mety hitranga ve zay eto Antananarivo renivohitra zay latsahanao tadio tsara fa tamin'ny fifidianana député farany teo tery Anosy be nisy tratra mercenaire mpifidy ary io mahatonga anay mangataka ny antsika moa nomenimenina tsy atao fotsiny fa vahaolana omeo re olona liste électorale lalàny mpifidianana maneran-tany ny miteny hoe ny candidat dia mananjo ahazo ny liste mpifidy eto amintsika anie zany tsisy misy mangataka zahay lalàny zany mangataka zay fa tsisy mangataka zay fa tsisy hatramin'izao nandefa taratasy teny amin'ny Senija misy archive be da be any alefany ny avocat alefany ny solotenan'ny candidat aiza le listre ahafahana mijery sao dia misy doublon ahafahana mijery sao dia mba misy olonay mba tsy ao anatiny ahafahana mijery ny rehetrarehetra sy ny rehetra tsy mahazo ya iresaka n'Antananarivo tsika satria candidat Antananarivo Tahina Razafinjoelina raharaha ny anjohanao nga mera raha ianao ny landy hitatana zao Antananarivo efa ambony ambany zao mbola savy ianao zay le niteneniko hoe raha nitahotra ny alefa aloha dia tsy nisy akorina ny orinasa zay natsangako ary fa tsy maintsy sa rehefa indrindra fa rehefa misehatra amin'ny raisam-pirenenao tsy maintsy sa mijoro rehefa fantatra fa marina sy hieta ny zavatra ataonao na zavatra mila hanabeazana ny tanora zany satria ny tanora amin'izao tena potika le toe-tsaina ankehitriny le hoe mandainga dia tafita miala tsiny fa avy amin'le mpitarika antsika mihitsy zao no misy an'izany ampanapana tenao fotsiny any aloha dia avy eo adinoy inona voarain'ny tanora azo atao kay zany very tsisy olona mino zany hoe marina dia mandroso fa ny eritreretin'ny olona amin'izao dia mandainga aloha vo afaka mandroso dia potika le toe-tsain'le tanora tena manana didy be tsika amin'ny hainao manjery tahaka izao tena manabe an'le fa hitanao ve hoe arak'le fanontaniako teo ihany hoe voary ny Tahina Razafinjoelina ao anatin'ny 5 taona ve zao zava-misy ato an-drenivohitra zao ny zava-misy dia raha tiana na tsy tiana mampitantana ary tsy maintsy olona mitantana aloha mampitantana dia ny lafiny ara-bola no ahafahana mamaly an'izay ary be da be ny olona tsy tia ana rehefa miteny vola hoe io ndray Tahina sy ny kajy tsy maintsy mahafeny vola rehefa mitantana dia rehefa tsy voafehy le vola dia aza mitantana fa rehefa ao amin'le vola zany no fantatra hoe ny vola miditra na ny vola mivoaka hita fa misy azo anaovana zavatra dia afaka mampanantena fa mahavoatsika tsy amin'ireo candidat reo nisy niomana ve amin'izany hoe mijery ny vola hoe 39 milliards d'ariary anie no vola miditra amin'ny commune nisy ataona 29 milliards d'ariary karama fotsiny tsy mety zany tsy maintsy akarina le 39 satria ao anatin'le 39 milliards d'ariary io misy lesona hoe IFPB
impôt foncier sur les propriétés bâties zany hoe etratrano ny tany fahazahoana etratrano eto amintsika dia 5,20 isanjato zany 5,20 isanjato ny olona ihany mandoa etratrano ny 85% zany tsy mandoa dia eo lay olana be ary izay mahatonga antsika miteny hoe aleo ahena le etratrano fa mitombo ny olona mandoa le olona mandoa zay le hoe le assiette fiscale no élargissy avy fa tsy ny pression fiscale zany zavatra zay le tena ke tsy maintsy manana an'le traika efa mitantana dia io assiette fiscale io zany tokony mba akariny io farafahakeliny ohatra hoe 70-80 isanjato amin'le olona mandoa fa ahena le azonao satria ny attentetsika zany zao a 55 milliards d'ariary ny IFPB amin'izay 55 zay zany 15% ihany voaray 7 milliards d'ariary lavitra be mihitsy lavitra be dia andao ahena aloha le attente 25 milliards d'ariary zaraina roa mihitsy zany le 55 25 milliards dia amin'le 25 milliards d'ariary mba azotsika ny 80% dia 25 fois 85 zany hoe 25% 80% 25 zany 20 milliards d'ariary dia eritrereto tsara fa mahazo 20 milliards d'ariary zany tsika au lieu de andao tsika anao ohatra arabola mihitsy mba ho azahoan'ny olona satria tsy voatery mitovy amin'izany fahazahoan'ny olona zany le izy ny olona zao misy mandoa ray alina ariary isa-taona tokony ohatrinona zany ny alohan'ny olona io a mba aprisika azy andotokotrany ny antony mahatonga ny olona tsy mandoa aloha dia eo le izy le zany efa hoainantsika tsasany fa omeko anao ny antony teny tsy andoavan'ny olona tsisy mangarahara ary zay mahazava-dehibe aloha Antananarivo nomerika ny olona tsy mandoa satria mieritreritra izy ary mahalala izy nandray hoe ritrano be ry tsy mandoa ka hoan'izay madinika ty ny andoa azonao dia mifanilaka ary zay mahazava-dehibe amin'ny transparence hoe andao apetraka le Antananarivo nomerika tsy rendrarendra ny Antananarivo nomerika zany fa ho hitan'ny olona tsirairay isa-tokantrano zany nandoa etra izy androany dia hitany hoe ay voaray ny etra tonga any amin'ny commune hitany ao amin'le izy dia hitany koa izy avy ny tsy nandoa iza ny nandoa ay nandoa voly ihany nandoa voly inona ny anafenana an'izany zay ny mahatonga ny olona kamo fa ny olona rehefa hitany olona hoe transparent ianao mazoto ny olona ary fantany koa mipetraka ao daholo koa mifandaniana rehetra tiany lany tamin'ny fandoavana ny cabinet WC public zay ao anatin'ny vinanay le hoe andao aloha foanana le 200 ariary amin'ny WC public tsika zany tsy manao projet maniditsidana malatsiny efa iverenako foana ny projet maniditsidina ohatran'ny téléphérique tsy zany misy cabinet aloha ndao foanana le 200 tena azo tsapahitana be zany satria maninona aleo anjaran'ny commune mandoa an'le 200 amin'ireny association reny aloha satria le olombelona mampiasa an'ireny raha dimy mianaka izy ny ao an-trano dia mandoa arivo izy zany arivo ariary zany amin'ny tokantrano sahirana mafy dia inona ny ataony tsy maintsy ariny any anaty kanalina ane le maloto dia rehefa ariny anaty kanalina ane le maloto dia tsetsina le kanalina dia rehefa tsetsina ane le kanalina dia marary ny zanaky ny olona azonareo 200 ariary kely zay zany tena miteraka olana be onao tahina razafiny zay lenao mpanohatra zao hitondra Antananarivo raha alany dia ny ayahan'ny olona tsy ny voizina hoe olona tsy miaraka amin'ny fitondrana dia mety ho taraiky eto Antananarivo ny zavatra mahafinaritra ahy zao dia hoe rehefa nanomboka saika anao lalana zay dia natao le lalana azao le mpanohitra resanao natao le lalana dia tsy azo naingitihana intsony dia isoron'Andriamanitra ataovy nanala rano zay tena andramomanalina satria tena maharary kibo voan'ny typhoïde le zaza lagaly dia nitsoahana le rano satria atrety le rano zay tsy mba tonga mijery olana zany reny ny antsona hoe mpanao politika manao cinéma zay rehefa tonga eny sur place dia mitondra vahaolana fa zay tsy tonga zany hoe ay zany fahorianareo tsy izany intsony ny politika dia hoe io fahorianareo tia ny vahaolanay dia mividy moto-pompe zay dia natsanona eny andramanalina napetraka eny mihitsy zany andao mba metraka soa an'le firenena dia rehefa natao le izy rehefa voadio le izy dia niala vany ny ekipan'ny commune tsy azo atao io tsy azonareo atao io dia nitondra polisy dia saika raiky sa nitora-bato satria le olona efa mainka amin'le rano ny zana amin'ny marary ary nampalahelo ary herinandro teo reny maty le zaza zany zany le po dia nialy zay jany zay dia rehefa njany zay tonga ny ampitso tsy nanao akory zareo dia miverina nanao zay azonao le mpanohatra resana eto zany tena hoe hitondra n'le asa mihitsy ianao fa ifanandrana amin'ny fanjakana indépendant io ane tena hoe tsy miankina zay mahatonga na amin'ny resaka vola satria rehefa voafehanao ny vola dia tsy miankina amin'ny fanjakana ianao
dia tsorarahan'ny taina razafonjelona zay subvention tsy subvention zany tsony mihitsy koa nefa vola fanjakana tsy ampy tsisy an'izany tsony manonofo zay mbola manantena zany hoe meny fanjakana subvention diso zany tsisy subvention zany tsony antenaina ny fanjakana ny efitainy razafonjelona momba n'le orinasa zay miara-miasa amin'ny commune amin'izao fotoana zao SMGD SMGD efa nojerevana ary tsy maintsy fantarina tsara ny juridikan'izy io izy io aloha aleo azava orinasa zay 100 isan-jato ny participation commune ao anatiny zany hoe commune ny actionnaire-n'izy io ohatra ny izy parka tamin'izany fotoana zay izy parka ary mbola particulier fa ty zany tena commune dia izy io zany tsy mangarahara mihitsy fitantanana an'izy io ka raha ilaina manajanona azy dia ajanona fa zao contrat mamatotra azy amin'ny commune satria ny commune anie zao nanao garant amin'le trosa avy any amin'ny knapsy ka ahoana zany zavatra zany tsy maintsy jerevana miaraka amin'ny ekipa juridike fa tsy azo etiketi-po fotsiny dia sanatriavin'izany ho lasany knapsa ny fananany commune sasatsasany amin'le izy tsy maintsy jerevana tsara le izy olona tahina razafonjelona lalana indray ianao manana ny levitra le hoe amerina ny feu tricolore nofinofo ve zany sa tena tsy rendrarendra ve zany zao firenena lehibe rehetra mahalala dao le ngamitsika menakavy any amin'ny firenena mandroso misy feu tricolore daholo mandrindra n'le fifamoivoizana fa tsy avela fotsiny am'izay priorité à gauche priorité à droite fangatadalana io dia mihino mahaelan'le fifamoivoizana ane dia zay mahatonga anay nanao an'iny ary le izy ane tsy lafo satria manina naka exemple zay avy any Chine dia nirahana ny asa tamin'ny ekipa politika dia nanao an'le nampitomboina zay le malagasy matoko malagasy zay mantsy niverenako anao amin'le teninao teo amin'le hoe le hoe deuxième anjiramaso le vary sinoa tena mitenao zany mahavita raha ngamy malagasy ny manampahaizana malagasy dia nahavita zay 7 isa inona seho anay efa vonina menay an'izay lany eo raha ohatra sanatritsy zay ny lany inona moa ny olana zay nefa nanolotra foana tsy problème zany mba misy zavatra mamo apetraka amin'le firenena fa tsy le izy zany tsy vitana adila politika fotsiny le izy ianina amin'ny contrat amin'ny anina ny adversaire hitambarana dia efa antrana fa za kosa aloha dia anao an'le ampamoaka rehefa satria ny adversaire ny sasany lasa za dia mandeha le jodasy mpanohatra mpanohatra tsy maintsy ho azavaiko tsara mihitsy ny zavatra rehetra rehefa avy eo ampitoniana tanteraka dia aloha azava iny moa any amin'ny fandarana hafa anina fa nitsika eto resaka le fampielezan-kevitra hoe ao anatin'ntsika zao ataina razafonjelona ianao ve ho tafiditra telo voalohany matoa milatsaka dia manantena fa ianao koa nefa tsy mahazo mahatoko tena be fa io misy lary ny fanjakana nynty izy teo ny adidy amanandraikitra dia atolotra ny olona inotsika ny Andriamanitra inotsika dia ianao manao ezaka vitanao rehetrarehetra na telo voalohany na telo farany andao atao fotsiny le iza no klasin'olona toinona no mpakafianao raha fijerinao zao ohatra amin'izay be dia be ny olona mieritrrehetra hoe tsy takatry ny olona ny faritra iva le hoe asa fa niteny anao fa 4 arivo zay ny olona niara-niasa taminay fa manadio manala n'ireny kanalina sy le manala rano le nitantaraiko anao teo manao lavadrano 5 zay lavadrano vitanay atreto amin'le ty resaka rano tsy misy rano tsy misy ko io angamba io jirama io ane efa masy isy ny jiro sy rano efa tsisy tsony jira masy isa dia le mary efa mivadika va satria efa vaza mitatra anazy raha koa zany dia tsika mieritrerety ny faritra iva tsy mahatakatra fa diso hevitra tsika taina razafonjelona ny voamaritra hatramin'izay amin'ny olona mitantana an'Antananarivo sy ny natao dia hoe karazana tipitopo mibetsaka fa le endrika Antananarivo amin'ny matanany dehibe azy dia tapitapenana fotsiny dia ty afindresy dia ty ajanona kely azy tsisy innovation ve hoentinao ho an'Antananarivo toe-tsaina mihitsy le izy zay mahatonga anay miainga amin'ny fanabeazana toe-tsaina le izy teny anao azy ohatra tamin'ny 29 mars tamin'ity taona ity 2024 satria andeha ametraka voninkazo eny ny mpitondra dia tena nisy tokoa aloha ny tipitopo fanamboaran-dalana atreny amin'le toerana 29 mars zany tena hoe toe-tsaina le izy misy an'le zany le volana amboaran-dalana fa rehefa ho avy mpitondra vao hoe andao atao toe-tsaina le izy ka mifanontanianao hoe misy innovation hoe ny innovation apetraka dia toe-tsaina andao aloha tsika tsy iankina amin'izany fanomezana zany nampahatra antsika t-shirt kovety ore olona asa andaontsika tsy hiandry an'izany hoe ampandihizina vo hifidy
volalany efa-mpandizina ny 5 millions d'ariary 6 millions d'ariary avitana jiro zato jiro ane tsy fandrimpalemany ianao avy mandia de misy manendaka izy ny tianao tsy alenao tsy mandeha mandia de mazava ny tanàna azao le toy zay mandia de voenaka toy zay mandia de voenaka zay le innovation teneniko ana alao mena an'le olona ny priorité inona ny tena priorité toetsaina zay toetsaina zay mifantoka amin'inona amin'ny olombelona ianao matsy tsy miteny hoe bikana tanàna za miteny aminao fa natsiny hoe tanàna tsara de miponina ho aminy ny tsara de le ponina mahazo asa ponina mahazo fanabeazana ponina madio zay ianao vao mieritreritra n'izany bikana tanàna zany efa tery be Antananarivo renivohitra ilay commune zany taina Razafindrale hoe tsy manana eritreritra hoe hitarina makany ivelana Antananarivo ilay commune fa tsy janona amin'izao tsony langa indray zay raha vao zay satria zay ny tenake tsy maintsy raha te olany aho zao de mamaly anao eny fa mijery le volan'ny commune ianao de miteny anao an'izany a fako a le resaka fidiovana cabinet fanamboaran-dalana ho 0 zany ny azo atao a resaka le mametraka le solaire isa-tokantrano le teneninay hoe azo atao miady amin'ny délestage apetraka isa-tokantrano solaire de ny commune makavola isam-bolana lanina amin'ny conseil municipal zany de azo atao misy orinasa tsy miankina ane manao an'izany eto ka manina commune tsy ho afaka valo amby efapolo volana efa taona izy mandohana io de vita zany le tsika fa raha iteny an'izany ianao de mandanga tsy manana teti-bolana zany no commune amin'izao hoe anao ville vaovao fa tsy maintsy atao numérisation ny olona de misy ny olona mpivezivezy de misy olona ponina de ireo ny arindra ko zao ary le hoe ino ty anarany carnet bokotany biométrique atao tsy hita kory zay fandeha ka zay ny mahasamy fantahina Razafindrale sy ny hafa kosako ny zavatra ho atao zany resaka numérique zany asa ivelomako maneran-tany tena miteny anao an'izany hoe tsy miamby kosa raha miteny anao fa mety ray volana zany de vita raha vao tonga eo tsika anomboka tsika de atao de vitatsika inona moa zany numérisena am'le izy ny olombelona ny vola io vola io zany tena tsy maintsy hitan'ny olona transparente io ary temps réel zany hoe androany ny vola androany sy ny maly toa de hitao ny ambiny eo ana ampelantanana ny fandaniana reo olona mahazo marché rehetra eo amin'ny commune ety misy tsena namboaran-dalana de hitao ambaki ny sandany am'izao ane ny sandana fanamboaran-dalana avy dimeny amin'ny tena izy noho le marché misy sous-traitant 10 taona nanaovana lalana 40 taona miresaka aminay na mpianatra namomban'io lalana io izy daholo manao le sous-traitance rehetra io mialany am'le lalana 70 000 ariary mètre carré ny facture le olona 350 000 ariary mètre carré nefa izy miasa izy le miasa izy manao an'le 5 cm ny épaisseur le panelanelana zany be loatra zay le olana de zay ny tena ke tsy transparent tsy mangarahara de aleo avoaka mangarahara de hita eo ny fandaminana ny tsena ny tseny zany tsy maintsy miainga am'le numérisation tsika marina fa nisy mauvais souvenir ny olona le digitalisation natao niaraka tamin'ny SMGD tokoa fa reny tsy maintsy jerevana de ampidirina de transparent le transparent resako ane de zao tsy le mode de paiement ihany ny atao digitalisation fa ny olona mandoa sy ny position ny olona eo amin'ny tsena ataontsika surside io ianona no mivarotra eto ianona no mivarotra eto ianona no mivarotra eto zay no izy fa tsy isak'izay mandeha le mpiasan'ny commune mandeha mitety an'le tsena tsy mahazo varotra ianao raha tsy mandoha an'izao aty amiko androany tsy mahazo varotra zany le ny olana feny kolokolo ane ty raharaha ty fa maninona raha indray mandeha izy mandoha abone eo izy de tsy misy mahazo mampatahotra azy so fa le mpivarotra amoron-dalana zany mbola isy any zao averiko zay mahatonga ny teny hoe asa alefa ny fanabeazana amena ny asa zay vao ampiarina ny lalàna olona tsy anasa ny mahatonga ny reniny ane ianao raha ohatra rovotra ny akanjo de aza makeny anjaitra fa antanio aloha le zanaka hoe fa naninona ny rovotra so de le seza ipetrahany misy fantsika de zay no andao amboarina fa raha anjaitra tsika de miverina rovotra ihany iny aveo ka mahatonga le olona mivarotra ny amoron-dalana no andao fatarina tsy misy asa ary zay asa zay zany tsy maintsy atao ka asan'ny commune nga manisy asa ary zay zavatra reny nazavaiko tamin'ireny fandarina nataoko reny ao amin'ny commune ao misy projet na 200 millions d'euros 1000 milliards d'ariary iarahana miasa amin'ireo mpamatsy vola japonais union européenne frantsay projet lalakely projet produire 1000 milliards d'ariary ny zavatra mila atao zany de nyresaka ary efa natomboka ny resaka fa tsy hoe eo vao iresaka efa nanantona andreo masivoro efa nanantona andreo mpamatsy vola ny teny hoe manomboka zao nareo raha mbola te hanohy asa eto amin'ny commune de tsy maintsy miara-miasa ny mponina
eto amin'ny commune ny ataon'ny commune dia manofana an'ilay olona amin'ny fanadiovana tatatra, amin'ny fanamboarana pavé, amin'ny fanamboaran-dalana, mamadika fako. Misy an'ilay projet déchet solide iny zao raha amin'ny japonais mponina Antananarivo ny tokony hiasa amin'iny. Dia ho fanina izy dia retsy projet rehetra zany rehefa manao recrutement dia tsy maintsy miara-miasa amin'reto olona reto. Zay neny atao. Zay teny hoe 1000 milliards d'ariary ilay izy, tsy vola kely, tsy vola be, tsy vola kely zany. Taina Razafinjelina Antananarivo dia raha antsika malala manana ny architecture izy, manana ny maizy azy hatramin'izay, fa tena simba mihitsy amin'izao fotoana izao noho izay le hoe mpifantrany tsy fisinasa sy ny sisa. Io le fananganana be dia be indrindra fa sorana taon'ny Sinoa io miakatra be tena tsesina sorano sy beoririka sao dia mba misy hevitra hafa avy hoe mba hananganana Chinatown ohatra tsy fantatro ve zay. Zao ny antony mahatonga an'io construction illicite io fananganana tsy ara-dalàna dia averiko indray transparence. Io zany manome vola kely an'ny tompona andraikitra fotsiny izy. Nandray misy hoe talehan'ny urbanisation, nandray misy zany tsy teny anarana fa manahira, fa efa fantatra daholo izy. Reny fotsiny vatsiana dia efa manangana izy. Azonao kanefa le permis de construire raha tsy mandalo amin'izay koa dia ray taona vaovao. Dia iny dia alaina vola avy avanana trany amin'ny apipa mangataka vola daholo. Izany no tena marina. Dia izay le transparence resahana. Zavatra permis de construire zany hoe tokony tapabolana farafahabetsany dia fantatra hoe atsy amin'ny direction zao, atsy amin'ny direction zao, atsy amin'ny direction zao nenao zao. Tavela ela be amina direction ray anao dia hita ao anatin'ny transparence, ao anatin'ny numérique. Tady vola io bandy eo. Tady vola io mpitantana eo. Ya, police municipale. Tsy maintsy tazomina ny police municipale fa tsy hamehan'ny vahoaka fa hanampy. Zay ny teneniko, tsy mahazo manakana tobily zany intsony reny. Manampy ny asan'ireny, manampy manala mitohana, manampy amin'ny insécurité. Zay ny asan'ny police municipale. Police tsotra ary efa tsy fehezin'ny commune, manaka anisaky ny mandeha raha vao misy an'le fandehany. Dia police municipale koa mbola manampy an'le fandehany ihany koa, mafy mahazo an'ny taxi be, mafy mahazo ny olona miasa. Taxi moto, taxi bicyclette. Efa niteneniko maly. Niona tamina olona na taxi moto dia izy mantsy anao hoe zay monsieur Tahina 4000 mifidy anao raha ohatra ianao ka toska zao andao aloha apetraka ao anatina base de données nareo tena izy. Vidio aloha. Tokony apetraka zany zavatra zany efa natolotra tamin'ny ben'ny tanàna teo aloha talohan'ilay taloha io zay niarany asa tamiko. Natolotra ane zany maimaimpona niaraka amin'ny fitaovana ordinateur, le fitaovana ordinateur apetraka tsy faravoatra hoe natolotra ane reny. Niteny tamin'ny mihitsy raha te olany le ray aman-drenitsika ria dia andaontsika anao an'ity mba ho an'ny tanora sy ohatr'izany satria ny tanora ho tsy dia nahalala ny tantarany loatra. Andaontsika anao an'izay sady tena fanampiana ilay tanora amin'ilay digitalisation sy numérisation. Dia tsy aniraisany moa ilay izy. Fa tsisy hoe fidio aloha za manolotra foana ka. Ya, tapitra ny fotoanantsika raha tsoko ve anao manaraka efa be ny tanàna sa mbola zany oa tsy mahazo izay le teneny azy amin'ny soratena toy ny voatango. Io ny asa, io ny mahasamy hafa antsika, aleony olona safidy mahalalaka dia andao hiady amin'ny alabato. Tongava mifidy tompoko. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Tapitra ny fandarantsika veloma tompoko. Veloma tompoko.